Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy. Dia mbola ankafaliana hatrany no iarahabana anao ato anatin'izao fandaharana mety toetry ny andro izao, hanorina anao ny mety toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay tsara manamarika fa ao anatin'ny eh, ivon'ny ririnina hatrany isika amin'izao fotoana izao. Eh, somary mahazo vahana ny tsokan'ny ala izay eh, any ho any amin'ny zoma sy ny makany amin'ny sabotsy any ho any. Izany hoe amin'izay fotoana izay izany dia Hisy ny erikerik'andro amin'ny ankapobeny amin'iny ampovoan-tany manontolo iny. Ny orana moa izany dia hitoetra ao anatin'ny telo andro amin'ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra iny, indrindra fa eto amin'ny manamorona ny Maroantsetra sy Antalaha ary Analanjirofo eo. Ny ankoatr'izay aloha dia saika maina amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia Misy izany ny orana malefaka aty amin'ny Sava, Analanjirofo, aty amin'ny Toamasina aty, somary mahazo kely aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia aty sy aty amin'ny Diana aty, izay mandrahondrahona moa izany ny ilany atsinanana afovoan-tany, ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritra Sava, mety matevitevina izany aty amin'ny manodidina ny Analanjirofo sy Antalaha aty, torak'izany ihany koa Mbola manorana malefaka aty amin'ny faritra Atsinanana. Haka endrika orana tandrifin-drahona izy aty amin'ny faritr'i Diana sy aty amin'ny Analalava aty. Aty amin'ny faritra sisa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany mangatsiatsiaka aty amin'ny Amoron'i sy aty amin'ny Haute Matsiatra aty. Motsiraka Atsinanana, 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius, 27 ka hatramin'ny 32 aty amin'ny Motsiraka Andrefan'ny Nosy, 34 degré celsius no mafana indrindra Mahajanga no ahitantsika izay. Toy ny toetry ny andro ho an'ny zoma kosa indray dia mahazo vahana kokoa ny tsokan'ny ala izay, izany hoe misy ny erikerik'andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny. Ny orana malefaka moa dia mitoetra aty amin'ny motsiraka atsinanana manontolo ka hatraty Taolagnaro, mahazo ny faritra Sava, Misy hatrany ny orana aty amin'ny Diana sy ny ilany atsinanan'i Sofia ary manamorona ny Analalava iny. Mandrahondrahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny sy ny faritra Melaky ary Betsiboka. Ny ankoatr'izay kosa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika maripana dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 23 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Manodidina ny 24 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka manodidina ny 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra dia 36 degré celsius any Mahajanga any ary 35 aty Betsiboka aty. Amaranana ny toetry ny andro kosa dia mahakasika ny toetry ny andro an'ny sabotsy. Mitoetra hatrany ny tsokan'ny alizay, mitoetra hatrany ny orana malefaka, ny orana manify na erikerik'andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo ary ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia ho hita hatrany izay orana izay. Ny ankoatr'izay ho mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina manodidina ny 20 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefana. Mahajanga hatrany no mafana indrindra 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.